Ry hava-malala, manasa anao hiaraka hiombom-bavaka ho an'ny ray aman-dreny. Hivavaka isika. Tompo tsara ô, amin'ity androany ity izahay dia manatona Anao eo amin'ny seza fiandriananao. Mitalaho aminao izahay ny handraisanao ny fankasitrahana avy aminay. Misaotra ny amin'ny zava-tsoa tamin'ny lasa rehetra, indrindra izao tombon'andro hahavelomana omenao anay izao, ka mbola azahoanay manandratra vavaka eo anatrehanao, Jehovah ô. Mamelà dia mamelà ny heloka amim-pahadisoana, ny tsy fahamendrehanay rehetra. Tompo ô, koseho ny fahotanay. Mivavaka manokana izahay, Tompo ô, entinay eo anatrehanao izany, ireo ray aman-dreny rehetra. Mangataka izahay, Tompo ô, tsy miafina aminao ny andraikitra, ny adidy hatrehin'ny ray aman-dreny, ny raim-pianakaviana, ny renim-pianakaviana. Tompo malala ô, tahio izy ireo eo amin'ny asa fivelomana izay ataony. Azahoany mamita ireo andraikitra sy adidy masina manoloana azy sy antsorohany mba hananana ankohonana milamina sy mirindra. Manoloana ny hamafin'izao fiainana izao, omeo fahendrena ny raim-pianakaviana sy ny renim-pianakaviana hibanjina anao mandrakariva, hiantehitra sy hifikitra eo aminao. Tahio ny fiveloman'ny tsirairay avy. Omeo ny anjara sahaza, indrindra indrindra manoloana ny fampianarana ireo zanany, taranaka, lova nomenao azy. Tompo malala ô, ho ray aman-dreny ho voatahy anie ny ray aman-dreny rehetra, ary ho ray aman-dreny hitady ny fanatrehanao isan'andro isan'andro, hiantehitra aminao, ka hitady ny saina avy aminao hitaizana ny ankohonany. Dia ho vahoaka finaritra, ho ankohonana finaritra anie ny ankohonana tsirairay avy. Amin'ny anaran-tsoanao Jesosy ô no anononanay izany vavaka izany. Amen.